Ny fo entina manolotra azy, sa ve tsy izany ry zareo a? Meko amin'i Manoela satria misy vavaka izay any. Ya, reto ny atolotra ataovy anatin'ny. Atolory fotsiny mety raiso tanana fotsiny. Zay e, solotsolony fotsiny e. Vahoaka no manolotra azy ireo avy eny amintsika eny. Magro Behoririka nanolotra an'iny vorona anankitelo miaraka amin'ny sarin'i Jesosy Kristy anatin'ny ngezabe ilay plaque iny. Manaraka azy ao ny reny diamondra. Reny diamondra. Hay miaraka amin'ny reny diamondra daholo. Nanolotra fanomezana ilay tena mpitolona indrindra ilay manoratra iny. Manaraka azy ao ny association eto amin'ny Magro. Ny association ato amin'ny Magro manolotra aiza nareo? Manolotra lamba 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 fitafy. Association eto amin'ny Magro manolotra an'ireny fanomezana ireny. Manaraka ny association KMFB Zo sy Safidy. Mbola amin'ny association daholo ireny lamba ireny avy amin-jareo. KMFB zo sy safidy. Manaraka ny KMFB zo sy safidy, zokiolona. Aiza ny zokiolona? Haingana. Zokiolona hasina. Zokiolona. Manaraka ny zokiolona. Ny vondrom-bavaka. Vondrom-bavaka. Zay. Vondrom-bavaka nanome sarin'i Dada sy Neny ao anatin'ny vilia atao haingon-trano tsara. Ny mamarana manome ny fanomezana. Dia ny olom-boafidy izay nitohanantsika mafy satria tsika na député azy ireo dia izy mianadahy Félix sy Horace, député Horace sy député Félix manolotra an'iny fanomezana iny. Dia zay mipetraka maika. Izao ny soratra masina Vakiko ho entin'ny zanaka ho eny amin'i Dada. Ezekiel 36 11 b. Izao ny soratra masina ho entinao any amin'i Dada sy Neny. Omeko anao ity taratasy kely soratan'i Manuel ity. Ezekiel 36 11 b. Ary hanisy soa anareo mihoatra noho ny tamin'ny niandohanareo Aho. Andriamanitra miteny an'izany. Deoteronomia 33 25 2. Ary hifamatra amin'ny andronao ny fiadananao. Ny soratra masina voasoratra anatin'ny sarin'i Jesosy iny dia izao. Ary ny fiadanana anie ho aminao, ary ny fiadanana ho amin'ny ankohonanao, Ary ny fiadanana ho amin'izay rehetra anananao. Zay ny tenin'i Magro, lay nitolona niaritra nandritra ny enin-taona, garangidy ny teto nitady an'i Dada tonga, tonga izao Dada, misaotra an'Andriamanitra, omeko an'i Maika ny teny fa hiteny izy dia hiheno an'i Dada isika fa hiteny. Manao an'i daholo nareo e! Misaotra an'Andriamanitra isika natratry ny taona vaovao. Misaotra anareo tonga maro be sady misaotra noho ny fatokisanareo an'i Dada. Izaho Maika Tsara Ravalomanana dia zanany faralahy. Dia mitovy aminareo aho. Dia misaotra be dia be amin'ny fanomezana fa apitaka apitako aminazy ny hafatrareo. Dia ho tahian'Andriamanitra daholo nareo dia mandra-pihaona e. Ya, vetivety fa ome alohan'ny andehanany dia hisy hira iray ataontsika. Olon'afaka isika izao fa eto i Dada, eto Mainkatsara Ravalomanana.